Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 15 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 16 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona na andrahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina avy atsimo atsinanana na atsinanana manomboka ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Mahanoratra ny taolany aro, anorana tandrifin-drahona, mety matevina indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, fa 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny roa metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolany aro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 3 metatra, hahatratra 3,4 metatra indraindray. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo manomboka ny tolakandro. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alin-drano avy atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo andrefana ny rivotra, eo anelanelan' i Mahajanga sy ny tanjon'ny Vilanandro, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny any an-kafa, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toa na adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra.